Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alakamisy 25 desambra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 26 desambra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Fotoanan'ny orana izao, aoka hitandrina hatrany ny mpampiasa ranomasina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bombahomba hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana malefaka indraindray ny vao maraina. Ho avy atsinanana atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja, hanodidina 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Hanorana tandrifin-drahona ny maraina. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana avaratra atsinanana kosa manomboka atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora any atsimon'i Toamasina. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manakaiky an'i Taolagnaro. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hanonja be na hery ny ranomasina. Hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hanorina tandrifin-drahona. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadinon'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hanoram-baratra. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hery ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hanorina tandrifin-drahona mety harahin-kotroka indraindray. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadinon'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 1,5 metatra indraindray. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Hanorina tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadinon'ny mpanonja ny ranomasina. Hahavon'ny onja hanodidina ny 1 metatra.